Dia miarahaba antsika tsirairay avy indray any an-tokantrano amin'izao fotoana izao. Tonga indray ny fotoana izay henointsika ny Tenin'Andriamanitra. Matoky aho fa ny Tenin'Andriamanitra izay ho renesinao eto dia Tenin'Andriamanitra hitondra vokatra ho anao tokoa, hampahery anao dia hitondra hery ho antsika tsirairay avy. Mialoha ny zavatra rehetra dia hivavaka isika. Miarahaba antsika any an-tokantrano any izay mandray an'izao video izao. Miarahaba antsika ihany koa izay manaraka mivantana ao anatin'ny toriteny en direct amin'izao fotoana izao. Ny Tompo anie homba antsika tsirairay avy. Hivavaka ary isika. Jesosy ô misaotra anao satria noho ny fahasoavanao dia tafavory eto indray izay hihaino ny teninao. Ka manoloana anao ity mpanomponao Jesosy tsy manam-pahalalana ary votsa vava. Fa ianao anie Jesosy hanome ahy ny hery, ianao anie Jesosy hiteny amin'ny amin'ny alalako ary za dia ho fitaovana fotsiny ihany fa ny fanahinao masina hametraka ny teny rehetra ao am-bavako. Ary rakofana amin'ny rano mahery izany teny izany, ho sabatra roa lely hitsatoka any am-pon'ny olona tsirairay avy. Misaotra Jesosy ary ny devoly sy ny satana dia afaritra amin'ny rano tsy afaka hanelingelina izao tenin'Andriamanitra izao. Mitenena Tompo ô fa vonon-kena anao izay. Amen. Ny tenin'Andriamanitra izay hojerentsika amin'ity androany ity dia araka ny hitantsika ao amin'ny Korintiana voalohany. Korintiana voalohany toko fahasivy. Korintiana voalohany toko fahasivy ka andininy faha 24 sy faha 25. Dia vakiko amin'ny anaran'i Jesosy ary izany. Tsy fantatrareo va fa izay mihazakazaka eo amin'ny tany fihazakazahana dia samy mihazakazaka avokoa, nefa iray ihany mahazo ny loka? Mihazakazaha toy izany mba hahazahoanareo. Ary ny mpihazakazaka rehetra dia mahonon-tena amin'ny zavatra rehetra. Kanefa ireny dia mitady satroboninahitra mety ho lo ihany, fa isika kosa ny tsy mety lo. Amen! I Paoly no miteny an'izany. Miresaka hazakazaka Paoly eto. Tsy miresaka fitsangatsanganana Paoly. Tsy miresaka fangalana aina Paoly. Tsy miresaka endrika ivelany, tsy miresaka fipetrapetrahana fa miresaka hazakazaka. Rehefa mieritreritra hazakazaka izany tsika dia mahita zavatra mandany hery, mahita zavatra mila ezaka, mahita zavatra mahatsemboka, mahita zavatra manepotra. Hihazakazaka. Tsy hitovy amin'ny mandeha mora, fa mihazakazaka. I Paoly eto dia miteny an'izany hoe, Tsy fantatrareo va fa izay eo amin'ny tany fihazakazahana dia samy mihazakazaka avokoa? Tsy misy mihitsy izany ianao mahita eny amin'ireny eny amin'ny stade na eny amin'ireny kianja fihazakazahana ireny, eny amin'ny lalana hoe natokana hanaovana marathon, ka olona mandeha eo ambonin'iny ka mandeha tsotra tsy mitovy amin'ny olona rehetra, fa izay midina eo dia mihazakazaka avokoa. Izay midina eo dia manao ny fomba mpihazakazaka avokoa, manao fomban'ny atleta avokoa. Za mino fa raha misy olona hidina eo amin'ny tany fihazakazahana Ralasaina Bavimalala, hihazakazaka dia tsy maintsy manao ny akanjo rehetra fihazakazahana. Manao ny akanjo fanaon'ny atleta, akanjo maivana, akanjo afahana mihetsika. Fa mino aho fa tsisy hihazakazaka ka hanao palitao. Mino aho fa tsisy vehivavy handeha hihazakazaka ka hanao talon nefa ny hihazakazaka ny tanjona. Eto Paoly raha lazaina Bavimalala dia miteny amintsika manao hoe izay rehetra eo amin'ny tany fihazakazahana dia mihazakazaka avokoa. Voalohany indrindra raha lazaina Bavimalala, isika rehetra rehetra ireto an, dia manana tanjona anankiray. Diso hevitra sy diso lalana ianao raha sendrasendra ianao mieritreritra hoe hivavaka, inona ny tanjonao raha hivavaka? Dia mieritreritra fotsiny hoe tsisy tanjona aho fa mba mivavaka. Fa tsika manana tanjona anankiray, ray dia ray dia ray ihany ny tanjontsika. Dia ny ho voavonjy, ny ho any amin'ny fiainana mandrakizay. Tanjona iray dia iray ihany, dia ny ho any amin'ilay fiainana mandrakizay, hiaina mandrakizay mandrakizay, ho any an-danitra isika. Rahalahy sy anabavy malala a, raha ohatra izany, eo amin'ity asa fanompoana ity, eo amin'ity lalam-panompoana ity, amin'ny fotoana ianao eo fotsiny, dia tokony hihazakazaka ianao. Amin'ny fotoana ianao manao asan'Andriamanitra, amin'ny fotoana ianao mivavaka fotsiny tsotr'izao, dia efa mpihazakazaka ianao, mpihazakazaka ho any an-danitra ny atao hoe anaranao. Hoy izy Paoly hoe, Izay eo amin'ny tany fihazakazahana dia mihazakazaka avokoa, nefa ray ihany mahazo loka. Manana tanjona anankiray ny mpihazakazaka, tsy mihazakazaka handrera-tena ihany, fa mihazakazaka mba hahazo loka. Fantatsika tsara fa rehefa raikitra ny fihazakazahana, raikitra ny fifaninanana, dia izay mahazo voalohany ihany no tena mahazo ny loka tsara indrindra. Ny faharoa sy ny fahatelo mahazo loka ihany fa eo eo ihany. Dia ny tanjona, tsy misy mihitsy mpihazakazaka ka hanana tanjona hoe za tsy maintsy mahazo ny loka fahatelo, za tsy maintsy mahazo ny laharana fahefatra. Fa tsy maintsy ao anatin'ny sainy matoa izy miditra eo dia izao, za tsy maintsy mahazo ny laharana voalohany. Ary voalazan'ny tenin'Andriamanitra hoe izy ireo izay mihazakazaka ireo an, Dia izao, mahono tena amin'ny zavatra rehetra, fantatsika tsara fa ireny olona tena professionnel. Za zany tsy miresaka an'le olona manao hazakaza-pokontany eto an! Le hoe manao hazakazaka karakarain'ny filoham-pokontany dia ze ma ze mahazo voalohany dia mahazo vola 5000 ariary ohatra na mahazo na mahazo zavatra ohatr'izany. Fa miresaka an'le tena olona professionnel, mivelona amin'ny hazakazaka, olona tena miandrandra zavatra ngeza be, coupe sy medaille sy valisoa ngeza be. Ireny ny olona resahako eto. Dia ireny olona ireny an, fantatsika tsara fa tena ataony tena amin'ny fahamatorana ny ny fanomanan-tenany. Ny olona mpihazakazaka, ireny olona mpihazakazaka, ireny atleta hitantsika ireny izany, ireny na atleta moa izany na ny atleta na mpanao sport na mpihazakazaka, fa resaka manokana momba ny olona mpihazakazaka isika, dia mahonon-tena amin'ny zavatra rehetra. Mety ireny olona ireny, mety tsy mihinan-tsakay, ohatra. Na dia na dia misy aza izany hoe na dia mandalo sakay manitra be mihitsy ary izy izany ohatra dia tsotra fotsiny, tsy mihinana izy. Mila mahonon-tena izy satria misy tanjona izy ao anatin'izay. Misy tanjona arahana izy ao anatin'izay. Misy tanjona tratrarina izy ao anatin'izay. Dia izao raha lazaina Babimalala. Indraindray ireny olona ireny an, mety hoe tsy mahazo mihinana zavatra matavy. Fa misy zavatra tandremana eo amin'ny toe-batany. Misy zavatra tandremana eo amin'ny fikorianan'ny rany. Dia izay zavatra rehetra manelingelina an'izany dia na tsara aza dia tsy hohanina. Mety misy ny fotoana, hozy ny mpa, ny, ny entraineur anie tsy mahazo mihinana zavatra matavy ianao, ka mandalo zavatra, na mandalo zavatra matavy tsara sahala amin'inona aza, dia tsy mihinana an'iny. Na mandalo gateau mahafinaritra be aza, dia tsy mihinana an'iny. Mahonon-tena amin'ny zavatra rehetra. Tsy misotro toaka, tsy mifoka sigara. Satria maninona? Manana tanjona anankiray. Rehefa manana tanjona anankiray dia izao, na dia tiany aza ilay zavatra rehetra rehetra, mbola manana zavatra tiana lavitra noho izany izy, dia ny coupe sy ny medaille sy ny valisoa rehefa maharesy, rehefa tonga voalohany izy. Hoy izy Paoly manao hoe, Ireny olona ireny nefany mahonon-tena amin'ny zavatra rehetra, mitandrin-tena amin'ny zavatra rehetra. Fantatsika tsara ny mpanao baolina fa rehefa hanao an'ireny coupe du monde ireny na ny olona ireny hanao hifaninana amin'ny sehatra avo lenta ireny dia misy mihitsy ilay hoe Tsy manana fifandraisana amin'izao tontolo izao, tsy mandeha boite de nuit. Ohatra izany andeha hanao coupe du monde ianao dia any any Angleterre ianao, ny frantsay tonga any Angleterre dia tsy mandritra an'ilay fotoana hifaninanana aloha tsy mandeha boite de nuit, tsy misotrosotro, tsy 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 miaraka amin'ny vehivavy. Satria maninona? Tsy mandany hery, tsy mandany aina fa manana tanjona anankiray, tsy maintsy tonga voalohany aho. Nefa hoy sisy Paoly ireny olona ireny raha lazaina Bavimalala dia mihazakazaka amina zavatra satroboninahitra mora loha. Mihazakazaka amina zavatra mora loha. Mora loha satria izao. Fantatritsika tsara angamba ny ohatra hoe hiresaka lehilahy anankiray aho ohatra fantatritsika tsara izany atao hoe Mohamed Ali. Cassius Clay hozy ny olona ilay mpanao boxe iny. Tena tsisy niaiky an'iny. Miakatra ringy tena mahazo dera sitraka tena tsy misy ohatrazy. Ary ny vola voarainy sy ny medaly efa azony sy ny sisa dia tena tsy tambo isaina. Fa te teny aminao hoe vao tsy ela moa izy izay no maty, talohan'ny nahafatesany ange Lalasaina Bavimalala efa olona mangovingovitra tazomina sy tantanana sisa e. Inona no nanomanany tena? Tsy niady totohondry ve? Fa nitondra inona teo amin'ny fiainana moa ny ady tontolo? Nitondra kopy, nitondra laza, nitondra voninahitra, fa zao izy dia efa adinon'ny olona ny momba azy. Hoy sisy Paoly hoe reny rehetra eny dia mihazakazaka amina zava-mora aloha. Isika kosa hoy sisy Paoly, mihazakazaka isika, ary ny hazakazaka ataontsika tsy hazakazaka mitovy amin'ny an'ny olona. Tsy hazakazaky ny vatana io rahalahy sy anabavy malala, eny, ao ihany aloha izay. Ny asan'Andriamanitra dia indray mampihazakazaka. Mitety tany maro ianao mandoa mitory tenin'Andriamanitra. Mandeha mihazakazaka ianao, mandeha lavitra any ambanivohitra, manao mitory tenin'Andriamanitra. Fa ilay hazakazaka tian'ny tenin'Andriamanitra ho lazaina eto, ilay hazakazaka ataontsika izao, ny asa fanompoantsika izao, mihazakazaka isika. Fa ny tanjontsika dia izao, satroboninahitra. Inona moa izay satroboninahitra izay? Vakintsika ny Timoty, Timoty faharoa. Hoy izy Paoly, mbola Paoly ihany no miteny eto, Pilo, Timoty faharoa, toko fahaefatra ka ny andininy fahafito manao hoe, Efa niady ny ady tsara aho, nia, nahatanteraka ny fihazakazahako aho, nitahiry ny finoana aho. Ary izao, hatramin'izao dia tehirizina ho ahy ny satroboninahitry ny fahamarinana, izay omen'ny Tompo mpitsara marina. Aleloia! Ny satroboninahitra izay omen'ny Tompo mpitsara marina ho azy amin'izay andro izay. Io ilay satroboninahitra rahalahy sy anabavy malala. I Paoly dia tena nihazakazaka teto, ary Paoly dia tena sahy miteny nanao hoe, Nahatanteraka ny fihazakazahako aho. Marina tokoa izany rahalahy sy anabavy malala. Raha mpihazakazaka miandrandra ny loka ianao, dia mila mahatanteraka ny fihazakazahanao. Mino aho fa raha ohatra hoe andeha hihazakazaka ianao, andeha hanao 800 mètres, ka hijanona eny amin'ny 600 mètres ianao, tsy nahatanteraka ny fihazakazahanao ianao. Tsy nahatanteraka ianao. Tsisy valisoa afaka omena anao. Na ny valisoan'ny farany izay tonga farany aza, tsy azo omena anao satria ianao tsy tonga. Tsy nahatanteraka ny fihazakazahana. Fa i Paoly sahy niteny fa nahatanteraka ny fihazakazahana izy. Tsika raha lasa anabavy malala mila mihazakazaka tsika fa tsy ampy ny mihazakazaka. Mila mihazakazaka mafy tsika fa tsy ampy ny mihazakazaka mafy fa mila mahatanteraka ny fihazakazahantsika isika. Mila tonga any amin'ny tanjona isika raha lasa anabavy malala. Ahoana moa ny fanomanan-tena? Misy ireny olona rehetra hanao fifaninanana avo lenta ireny dia mandritra ny taona maro tena tsy azonao amina inona inona izany mihitsy. Tsy azonao amina zavatra rendrarendra sy ny zavatra mety mandany hery fa manangona hery, manangona hery, manangona traikefa, mihazakazaka foana. mba hiatrika an'le fotoana anakiray hiatrehany an'le championnat du monde. Mihazakazaka ianao. Mihazakazaka tsika. Eo amin'ny tany fihazakazahana tsika amin'izao fotoana izao. Mila mahono-tena tsika raha lasa anabavy malala. Mila mahono-tena amin'ny zavatra rehetra tsika mba hahatonga antsika ho mpihazakazaka omena satroboninahitra. Inona moa ny hazakazaka? Inona moa no mila mahono-tena? Tsy resaka sakay no teneniko anao eto. Tsy resaka zavatra matavy no teneniko anao eto. Fa zavatra ara-panahy no tantaraiko anao eto androany. Mila mahono-tena amin'ny zavatra rehetra isika. Betsaka ny zavatra mandreraka ny ara-panahy. Tahaka ny atahoran'ireo olona mampiasa vatana, miandrandra zavatra mora lo. Betsaka ny zavatra mandreraka ny vatan'ireo tsy ataony. Tsy ataony ny mihinana zavatra mankarary aty, mihinana zavatra mankarary vavony, tsy mihinana zavatra mahadomelina izy, tsy mihinana zavatra ma manelingelina ny fikorianan'ny ra izy, tsy mihinana zavatra matavy mety mampisy fiantraikany any anatin'ny tongony sy ny hozatra sy ny nofony any izy. Inona ny antsika kosa raha lasa rahavavy malala? Raha handeha amin'ny ara-panahy tsika, tsy ny nofontsika no tonga eny amin'ilay voalohany fa ny fanahintsika. Inona no manelingelina ny ara-panahintsika? Mila mahonon-tena isika amin'ny ara-panahintsika, rahalahy sy anabavy malala. Mila mahonon-tena amin'ny zavatra rehetra. Inona avy ny zavatra mety hanelingelina ny fandrosoana ao ara-panahy? Inona avy mety zavatra mety hanelingelina anao amin'io fifaninanana ngezabe izay ataonao io? Mila mahonon-tena isika rahalahy sy anabavy malala, amin'ny fitiavam-bola. Ohatra izay. Ny fitiavam-bola izany dia efa tenenin'ny Tenin'Andriamanitra fa raha olona manompo an'Andriamanitra ianao fa diso tia vola, teneniko hoe diso tia vola, ny vola ilaina fa tsy hoe tsy ilaina, mila vola daholo ny olona rehetra, fa ny olona diso tia vola dia tsy ho possible ho diso tia an'Andriamanitra mihitsy. Satria tsy haintsika manompo an'Andriamanitra sy mamoana hozy ny Tenin'Andriamanitra. Mila mahonon-tena isika amin'ny fitiavam-bola. Ny fitiavana ity zavatra izao tontolo izao ity mandreraka ny ara-panahintsika, ny fijerena zavatra tsisy dikany, fijerena zava-betaveta, ny fijerena zavatra tsy mitondra mankaiza, ny zavatra izao tontolo izao ity rahalahy sy anabavy malala, mandreraka ny ara-panahintsika. Mila mahonon-tena amin'ireny tsika rahalahy sy anabavy malala. Mila mahonon-tena tsika, mila mahonon-tena amin'ny fahalotoam-pontsika. Mila manana fitiavana isika rahalahy sy anabavy malala. Hoy ny tenin'Andriamanitra hoe, ahoana moa ny afahana miteny fa tia an'Andriamanitra ianao nefa ny rahalahinao aza tsy tianao? Andriamanitra tsy hitan'ny masonao lazainao tianao nefa rahalahinao hitan'ny masonao aza tsy tianao. Dia mandainga ianao. Mila mahonon-tena amin'ny fahalotoam-pontsika. Mila mahonon-tena amin'ny fitiavan-kely tsika. Mila mahonon-tena amin'ny laingalainga isan-karazany tsika. Mila mahonon-tena amin'ny tsy tsy fahatokiana isan-karazany ity. Mila mahonon-tena amin'ny zavatra rehetra rahalahy sy anabavy malala fa tsy mora ny mankany an-danitra. Tsy mora ity hazakazaka izay ataontsika ity. Sao dia heverinao fa tahaka ny mandeha mandeha ho any Analakely, na tahaka ny ho any Frantsa, na tokony ho any tahaka ny ho any Etazonia izany mankany mankany an-danitra izany. Rahalahy sy anabavy malala, androany aho te-hiteny aminao hoe, Ny mpihazakazaka dia mila mahonon-tena amin'ny zavatra rehetra. Inona no tena tanjonao? Fa manana tanjona amina satroboninahitra tsy mety loha tsika raharaha saina Bavimalala. Za aloha te hisintina ny sainao manao hoe i Paoly a! Fantatsika tsara fa betsaka ny zavatra tokony nanakatsakana an'i Paoly tsy ho afaky nihazakazaka. Rehefa vakintsika ny tantaran'i Paoly dia betsaka loatra mihitsy ny zavatra fanakatsakanana tokony hanakana an'io Paoly io tsy ho hivavaka intsony. Sambo ve ny tsy saika vaky? Ny aina ve ny tsy saika nanaraka? Olona tiana ve ny tsy namadika? Sy ny sisa sy ny sisa. Ny tsy fisiam-bola. Ny hanoanana. Ny hetaheta. Ny kapoka. Ny fatotra. Izany rehetra izany dia nanelingelina an'i Paoly tsy tokony handroso daholo. Fa i Paoly rahalahy sy anabavy malala dia izao, tsy nitsahatra nihazakazaka izy. Sahany ny miteny fa nahatanteraka ny fihazakazahana, tsy ny olona no miteny azy hoe nahatanteraka ny fihazakazahana, fa izy no miteny ary fantany ny zavatra izay nataony. Ary io Paoly io fantatsika tsara fa tany an-dalana tany, tsy voatery nisy olona niaraka taminy. Fa tany izy nahita fa na inona na inona zavatra nolalovany, dia nitohy nihazakazaka foana izy. Fantatra tsara fa tsy ho ary voatantaran'i Paoly ange raha lasa nampamalala e! Za tary nisy nanome kolikoly fa tsy niraisiko izany a! dia nitehaka ny olona. Za tary nahita vehivavy tsara tarehy fa tsy niaraka tamin'ireny aho a! dia nitehetehaka ny olona. Raha tsy nampamalala, izy mahita izay nataony an'Andriamanitra. Izy ny afaka hiteny manao hoe, Nahatanteraka ny fihazakazahako aho. Tsy ny olona niteny aminao fa nahatanteraka ny fihazakazahanao ianao, fa ianao no nahita ny hazakazaka izay nataonao. Andriamanitra nahita ny zavatra izay nataonao. Izany mahatonga anahy foana hampahery antsika manao hoe, Tsika rehefa manao zavatra an! Ianareo mpanompon'Andriamanitra, ianareo pasitera, ianareo mpanompon'Andriamanitra, mpitory teny, misionera sy ny sisa. Any ambanivohitra lavitra any. Mandeha mitory ny tenin'Andriamanitra. Mandeha mitotototo, mihazakazaka. Te hampahery anareo aho, tohizo izany. Tohizo izany fa hitan'Andriamanitra ny ataonareo. Ilay Andriamanitra mpitsara marina. Tenenin'i Paoly teto, io ny hanome an'ilay satroboninahitra ary mahafinaritra an'ilay izy. Tsy filoham-pirenena. Fa raha filoham-pirenena ny hanome an'io, mila miseho gazety sy télé ianao dia fantarina hoe nanao an'izao sy izao sy izao. Fa ilay mpitsara marina rahalahy sy anabavy malala, ilay mpitsara marina, io ny hanome antsika an'izany valisoa izany. Androany te hiteny aminao ary aho hoe rahalahy sy anabavy malala, Paoly nahavita an'izany. Nahavita miteny. Nahavita miteny. Fa nahatanteraka ny fihazakazahana. Ary anisan'ny zava-dehibe ihany koa anatin'ity fihazakazahana ity, dia ny nafahan'i Paoly niteny fa nitahiry ny finoana izy. Izaho dia hiteny aminao an, raha misy zavatra tena ihazakazahan'ny devoly isan'andro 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 vao mihiratra koa ny maso, Rehefa manomboka ny androntsika dia zavatra tsotra sy ray ihany. Ray ihany! Tsy misy afa-tsy izay ny tanjon'ny devoly amintsika mpivavaka, dia isika hanary ny finoantsika. Dia isika hanary ny finoantsika. Miteny antsika ihany moa izany izay manaraka mivantana amin'izao fotoana izao mba hanapaka micro an, manjary voaelingelina ny hafa. Dia ny tanjon'ny devoly amintsika dia tsotra ihany raha lasa nabavy malala, itsika tsy hatahiry ny finoantsika. Hoy izy Jesosy hoe, Ny finoanao no nahavonjy anao. Hoy izy ihany koa Jesosy manao hoe, Mino ve nefa ianao? Izany hoe amin'i Jesosy, raha mbola misy finoana ao amin'ny olona anankiray, na dia Lazarosy efa maty efatr'andro aza, fa finoana tany amin'ny anabaviny fotsiny ilay nisy finoana tao dia nitsangana ny anabahiny. Fa ho an'ny olona anankiray izany, tsisy hevitra intsony ny aminy, na olona mbola velona ary ianao fa tsy manam-pinoana intsony ianao, sarotra ny aminao. Fa i Pe, i, i Paoly an, i Paoly an, dia niteny teto, i Paoly dia niteny teto nanao hoe, Nitahiry ny finoana aho. I Paoly teto dia niteny hoe, Nitahiry ny finoana aho. Na inona na inona zavatra nolalovany, na inona na inona zavatra nalehany, dia izao foana, notehiriziny tsy navelany latsaka izany finoana izany. Eny am-pihazakazahana raha lasa anabavy malala, dia notehirizin'i Paoly ny finoana. Androany te hiteny aminao aho hoe, Hihazakazaka ve ianao? Ary rehefa hihazakazaka ianao dia tsotra ihany. Tena mihazakazaha. Hoy izy Paoly hoe, fa tsy mihazakazaka tsika ka hanao kitotoa. Hoy izy Paoly hoe, raha izaho aloha dia mihazakazaka fa tsy toy ny manao kitotoa. Izany hoe ny an'i Paoly, na izy nihazakazaka na izy tsy nihazakazaka, fa rehefa hihazakazaka ihany dia andao tsy atao kitotoa. Andao tena hihazakazaka. Andao tsika tena hanompo an'Andriamanitra rahalahy sy anabavy malala. Fa misy valisoa miandry antsika. Ary ny valisoa miandry antsika dia izao, valisoa. Satroboninahitra, satroboninahitra tsy mety, satroboninahitra tsy mety, tsy mety levona, satroboninahitra tsy mety lo, satroboninahitra tsisy afaky ny haka ihany koa, satria iny satroboninahitra iny dia natokana ho anao. Ary izaho te hiteny aminao, te hampahery anao, fa efa miandry anao any ny satroboninahitra ao. Misy ny fotoana anatina hakiviana ianao. Fa tsy maninona izany. Mandalo izany eo amin'ny fanompoantsika an'Andriamanitra. Mandalo izany eny amin'ny hazakazaka. Ny mpihazakazaka koa nge rahalahy sy rahavavy mba misy sakantsakana eny anoloana eny e. Tsy maintsy misy ny sakantsakana eny anoloana eny. Fa izao foana ny ao anatin'ny saina, tsy maintsy tonga aho. Tsy maintsy tonga aho. Tsy maintsy tonga aho. Androany aho te hampahery anao ary. Te hampahery antsika tsirairay avy aho manao hoe, Mba fantatritsika ve rahalahy sy anabavy malala, ireto olona izay manohana hazakazaka, mahono-tena amin'ny zavatra rehetra ireto. Fa ireto olona ireto dia afaka ahenantsika ilay volume dia tsy heno ilay olona ilay olona miteny a. Ah, manafatra antsika foana moa e. Manafatra antsika foana foana mihitsy ho antsika izay mihaino mivantana mba miangavy e. Fa rehefa niteny ihany ianao hoe mba heno mivantana dia tapahana micro anao dia amin'izay tsy voahelingelina ny hafa na izay mitory teny ary manjary lasa tsy dia mifantoka indraindray. Ya. Inona moa zavatra reto olona ireto izany a? Mamono tena amin'ny zavatra rehetra. Manoman-tena izy mandritra ny dimy taona mba hihazakazaka mandritra ny 12 segondra, folo segondra, hitanao ilay mandeha manao cent mètres ireny e? Sao dia heverinao hoe mihazakazaka cent mètres iny ka omaly hariva iny vao niomana? Tsia ry Rasinabavy malala. Nandritra ny dimy taona, folo taona iny olona iny nanoman-tena, herintaona raha kely indrindra, nanoman-tena mihazakazaka. Manomana ny tenany hiatrika an'iny folo segondra izay hihazakazahany mandritra ny cent mètres iny. Tsika an! Ho avy ny fotoana, ny antsika tsy folo segondra ny hazakazaka. Fa indray mipi-maso izy ny tenin'Andriamanitra. Indray mipi-maso dia hosoloana isika. Indray mipi-maso, rehefa tonga Jesosy, indray mipi-maso dia hiakatra isika. Raha dimy taona ny olona mihazakazaka, manoma-tena, mihazakazaka folo segondra. Tahaky ny ahoana ny fahadisoam-panantenan'iny olona iny? Raha lasaina vavy malala, raha manomana tena mandritra ny dimy taona, hihazakazaka mandritra ny folo segondra, fa tsy tafiditra ao anatin'ilay teny voalohany akory. Fa tonga dia very an-jambany, maty momoka, maty antoka nandritra ny dimy taona. Very tao daholo na ny fotoana, na ny hery, na ny vola, na ny harena. Very tao daholo ary potika ny fanantenana ary izao mbola hiverina hanao fanatanjahantena mandritra ny folo taona indray, na dimy taona indray, na herintaona indray vao hihazakazaka folo folo segondra manaraka mbola tsy fantatra na haharesy na ho tonga voalohany na tsy ho tonga. Tahaka ny ahoana ny fiomanantsika hiatrika ny indray mipi-mason'i Jesosy? Feno andalam-pihazakazahana isika amin'izao fotoana izao. Andalam-pihazakazahana izaho, andalam-pihazakazahana ianao. Ny zavatra tena mahafinaritra, tena vaovao mahafaly omeko anao, amin'ity hazakazaka tantaraiko anao ity, dia tsy mba tahaka ny hazakazaka izao tontolo izao. Izao tontolo izao rahalahy sy anabavy malala a! Tsy afaka hifaninana amin'i Usain Bolt ianao raha hanao cent mètres. Tsy afaka hifaninana amin'i Michael Jordan ianao raha hanao basikety. Tsy maintsy ireny no lasa voalohany. Fa ny hazakazaka ao amin'ity hazakazaky ny lanitra ity raha lazaina vamalala, ilay hazakazaka nihazakazahan'i Paoly, ilay hazakazaka nihazakazahan'i Davida, ilay hazakazaka nihazakazahan'i sy ny Estera, ilay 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 nihazakazahan-dry Josefa, nihazakazahan-dry Jakoba, dia izao ny zavatra mahafinaritra. Tsy mila roa metatra ianao vao afaky ny hanao tompondaka ny basikety. Raha iray metatra sy 50 ianao zany aza mieritreritra ny hibata kopy hoe mpanao basikety malaza. Fa ao amin'ity fanompoantsika an'Andriamanitra ity, na iza na iza, n'inon'inona toeranao, n'inon'inona firazananao, n'inon'inona fanananao, n'inon'inona toe-pa- toe-pahasalamanao, Na tahaky ny ahoana ny tsangananao na tahaky ny ahoana, na tsara tarehy ianao na ratsy tarehy, na mahantra ianao na manankarena, na fotsy ianao na mainty, na antitra ianao na tanora, na lasa loha ianao na tara raha lasa anabavy malala, zavatra tsotra ihany, mbola afaka ny mihazakazaka ianao ary afaka ny ho tonga ianao. Paoly nge raha lasa anabavy malala ny nihazakazaka farany indrindra tamin'ny tamin'ny apostoly e! Fa i Paoly no sahy niteny voalohany, Nahatanteraka ny fihazakazahako aho, Aleloia, vita ny fihazakazahako. Ianao io an, ianao mihaino anah io androany, afaka hisongona ny olona nivavaka 30 taona talohanao ianao raha lasa anabavy malala. Ianao io afaka ny hisongona olona nivavaka talohanao, ary ianao koa raha nivavaka efa 50 taona ary afaka ny ho tonga ianao. Afaka ny ho tonga isika, ary ny zavatra mahafinaritra ao amin'i Jesosy ilay mpitsara marina, tsy izay tonga voalohany no nomeny. Fa izay rehetra tonga. Tsy izay rehetra mihazakazaka, fa izay rehetra nahatanteraka ny fihazakazahany, izany no handray an'izany satroboninahitra izany. Mihazakazaha ianao. Dia izao, aza ataonao ampy anao ny fihazakazahanao, fa teneno hoe tsy maintsy tanterako ny fihazakazahako. Aza miteny an'izany hoe za tsy hanompo an'Andriamanitra intsony fa satria kivy aho. Oh raha lasa anabavy malala dia tonga amin'ny tanjony ange ny devoly e! Ny tanjon'ny devoly dia ny hahakivy anao, dia ny hitenenanao hoe tsy hanompo an'Andriamanitra intsony aho, dia ny hitenenanao hoe kivy aho, tsy handroso intsony aho. Izay ange ny tanjon'ny devoly e! Ary raha sanatria sanatria isika izao mihazakazaka manompo an'Andriamanitra, mitory teny, manao asan'Andriamanitra, mifady an'ity izao tontolo izao ity. Tsika ange raha lasa anabavy malala, mifady an'izao zavatra rehetra izao e, miezaka mahaonin-tena amin'izao zavatra rehetra rehetra izao e, tsy tsy kasikasihantsika ny fijangajangana, tsy misotro toaka tsika, tsy mifoka sigara tsika, tsy mandeha boite de nuit tsika, tsy mandeha amin'ireny zavatra falehan'izao tontolo izao ireny. Mahonin-tena amin'ny zavatra rehetra ary mihazakazaka foana, mihazakazaka foana. Fa te hiteny aminao ahako. Mino aho fa nisy tamintsika ireto efa efa ni-double, efa tsy afaka fanadinana, za efa tsy afaka fanadinana indray mandeha teo amin'ny fiainako. Fa tena tsaroako tamin'izay fotoana izay hoe hay izany ny atao hoe tsy afaka fanadinana. Ny tontolon'ny taonanao manontolo nianaranao, tsy maintsy hiverenanao indray iny amin'ny herintaona. Ny zavatra nataonao ihany ange no ataonao eo e, fa ny fanadinana no tsy afaka ao. Anahoana no mety fahadisoam-panantenantsika raha ho avy any amin'ny rahon'ny lanitra Jesosy? Eo no tena ilana an'ilay solika. Anton'izao fihazakazahantsika izao Ralasanabavy-malala. Ka raha sanatria eo ianao no tenenina, eo ianao no tsy hiova ny fitafianao, eo ianao no tsy hiakatra, eo ianao no tsy nahatanteraka ny fihazakazahanao, tsy misy intsony hoe hiverina, tsisy Jesosy tonga fanintelony. Izay no teneniko anao. Tsy misy intsony! Ary amin'izay fotoana izay, tsy fanenenana tahaka an'ilay olona tsy afaka nihazakazaka tsy tonga telo voalohany tamin'ny atletisma. Tsy tahaka antsika ilay tsy afaka fanadinana ka mbola eo ny fianarana, afaka hianatra indray, eo ny mpampianatra, mamerina amin'ny herintaona fa izay no vita. Dia teny aminao aho androany. Dia teny aminao aho androany. Rehefa hihazakazaka dia ndao hihazakazaka, aza atao kitoatoa ny fanompoana an'Andriamanitra. Aza atao kitoatoa ny fanompoana an'Andriamanitra. Andao tsika hihazakazaka. Andao tsika tena hihazakazaka fa afaka no tonga ianao. Na inona na inona toerana misy anao. Ny zavatra ilaina aminao dia izao. Fo, saina, vatana, fanahy. Dia tompoy amin'ireo rehetra rehetra ireo Andriamanitra. Tompoy amin'ny fonao rehetra Izy. Dia tiavo amin'ny fonao rehetra Izy. Dia saintsaino amin'ny sainao rehetra Izy. Dia izay any aminao rehetra atolory Azy. Rehefa nivavaka izay tamin'ny maraina, voakasika. Rehefa nivavaka izay tamin'ny maraina talohan'izao toriteny izao satria aoka ho fantatrao fa izay eto an-tokantrano tsy izao toriteny, tonga izao toriteny izao dia anona dia izay maraina eto mparivan'ny andro, mivavaka, midera an'Andriamanitra sy ny sisa. Ho avy ny fotoana mbola iarahanao amin'izany, iarahanao aminay amin'izany. Fa rehefa tonga ny fotoana fanoloran-tena toy tena nahakasika anay mihitsy tao anatin'izany fanoloran-tena izany hoe Jesosy a, ity ny tenako androany, ny fanatitra dia ilainao ihany fa ny tenako ataoko fanatitra velona ho anao. Za androany te hiteny aminao, afaky no tonga ianao. Tsisy antony tsy hahatanterahanao ny fihazakazahanao. Tsy hoe Paoly ny mafy be. Foza izy Paoly, tsy izaho fa ny fahasoavan'Andriamanitra no nahatoy izao ahy. Na izaho na ianao, afaky ny samy ho tonga isika. Satro-boninahitra ho ahy tsy ho anao, ary ny anao tsy ho an'ahy. Izaho tsy hanelingelina anao tsy ho tonga any an-danitra, ary tsy mialona raha tonga any ianao. Fa ny toeranao toeranao, ny toerako toerako fa zao, faly aho raha ho any, dia faly aho raha ho any ianao. Lasa anabavy malala a, andao tsika hihazakazaka. Andao tsika hihazakazaka, fa ny valisoa miandry antsika dia valisoa tsy mety lo, ary ho antsika mandrakizay. Aza mieritreritra koa nefa ianao hoe ho any, nefa ianao aza tsy mihazakazaka. Misy olona ve miandry an'ireny mpitondra entana ireny tonga eo am eo an-tanàna izy, dia rehefa miodiody ny mpitondra entana dia hiteny izy hoe ho sao dia ho anay iny. Nefa izy tsy nanao commande an'iny entana iny kory. Betsaka ny olona ange miteny amin'izao fotoana izao e! Ho avy Jesosy, ie alao ho avy Jesosy e! Fa Jesosy ho avy izany ange raha lasa anabavy malala, fifaliana ho an'izay niomana fa fijaliana ho an'ny tsy niomana e! Tsy hoe tonga Jesosy ka dia vaky balle ka misokatra ny lalana. Fa ho an'izay nihazakazaka sy nahonon-tena tamin'ny zavatra rehetra, miandry azy ny satroboninahitra. Maniry dia maniry aho an! Maniry dia maniry aho mba afaka hiteny tahaka an'i Paoly tsika rehetra rehetra eto. Maniry dia maniry aho mba isika rehetra rehetra ireto afaky ny hanonona izany teny izany rehefa tonga tokoa ny fotoana ka hiteny manao hoe. Efa niady ny ady tsara, nahatanteraka ny fihazakazahako aho, ary nitahiry ny finoako aho. Tehirizo ny finoanao. Andro farany izao. Rehefa mandeha mihazakazaka ny olona, rehefa misy an'ilay hitanao ilay hazakazaka ilay lavitr'ezaka iny, 1500 mètres, 3500, misy hatramin'ilay lavitr'ezaka be ilay marathon ireny mihitsy ary ilay ilay tena amina kilometatra maro. Izao raha lasa anabavy malala, reraka ange ny olona eny am-pihazakazahana eny e, reraka! Mandeha aloha ny arivo metatra, mandeha ny 2000 metatra, ny 3000 metatra. Fa le amin'ny farany amin'izay, na inona na inona harerahana, efa ao anatin'ny tena mangozohozo daholo na ny tongotra na ny lohalika na ny vatanao manontolo efa tena tsisy hery intsony, fa misy an'le toro anankiray. Tsy mbola nahita anao mpihazakazaka eo amin'le toro anankiray iny izy manomboka mandeha farak'izay mora amin'izay ve efa akaiky? Tsia. Eo amin'izay mandeha mafy! Na ho na na inona na inona harerahana, rahalahy sy anabavy malala, dia mandeha. satria te ho tonga voalohany. Andro farany izao. Tsy mitovy. Tsy mitovy rahalahy sy anabavy malala ny fakam-panahy misy ta amin'izao andro iainantsika izao sy tamin'ny taona 1960. Tsy mitovy. Tsy mitovy ny fakam-panahy tamin'izao fotoana izao sy tamin'ny taona 1910. Te hiteny aminao aho, amin'izao fotoana izao dia mandreraka antsika ny zavatra rehetra. Izao ilay fotoana efa efa tory farany. Fa vaovao mahafaly nefa no teneniko anao. Tory farany ihany koa io raha miezaka ianao. Dia ho tonga eny amin'ny farany. Afaka ny ho tonga ianao. Ianao aza mba mety kivy izany hoe aiza, ho aiza moa ity za, za vao izao vao mivavaka. Fa ho songonanao ary olona rehetra rehetra ao raha ohatra ianao manana an'izay izay Jesosy a. Mba te hahatanteraka ny fihazakazahako aho. Dia matoky aho Rahalahy sy Anabavy malala fa tsika rehetra rehetra ireto an, dia tsy hisy hijanona. Mety mandeha miadana mety misy eny amintsika eny, eny antsefatsefany eny. Iza moa Rahalahy sy Anabavy malala no tsy mba ho tratran'izany fahakiviana izany? Iza moa no tsy mba tratran'izany fangatsiahana kely ara-panahy izany? Iny ianao ilay somary mandeha miadana. Fa rehefa tairin'ny toriteny ohatr'izao indray ianao, dia mandehana indray ataovy izay azon'ny tananao atao. Ianao aza miandry izany hoe, oh, hiandry anao ho tonga pasitera aho, dia hanao asan'Andriamanitra. Hiandry anà hanana tomobile dia handeha hitory teny. Hiandry anà hanam-bola amin'izay aho dia hijoro vavolombelona dia hanao an'izao sy izao sy izao. Ataovy izay azon'ny tananao atao. Mandehana amin'izao herinao izao. Mila mihazakazaka ianao. Mila mahatanteraka ny fihazakazahana. Dia mahereza daholo tsika rehetra rehetra. Izay hitohy hihazakazaka. N'iza hihazakazaka, n'iza tsy, n'iza hijanona. Izay hitohy, izay hitohy hihazakazaka. Voninahitra ho an'Andriamanitra fa hanomboka ny fitorian-teny izay ho ataonay mivady, fandaharana Andramoka Izao, any amin'ny televiziona any Canada. Efa mandroso ny toriteny eto amin'ny radio eto Frantsa, eto amin'ny radio Bitsika. Ary misaotra an'Andriamanitra fa rehefa nojerena ny statistique dia any faly be aho naheno fa any Etazonia no be mpihaino indrindra izany fandaharana izay atao eto Frantsa eto, izay vao ny eto Frantsa no miheno, izay vao ny antsika any Madagasikara. Raha ho anao mbola tsy nahare dia ao amin'ny www point bitsika point com, radio bitsika point com, mitory teny ao izay isaky ny zoma. Mitory teny koa izay isaky ny zoma ao amin'ny Amitié TV ao Madagasikara. Ary n'inon'inona lalana mbola misokatra eo anoloanay, n'inon'inona fiangonana mbola miantso anay hitory teny, n'inon'inona lalambe mbola misy hitanay misy olona afaky ny hitory teny, n'iza n'iza sofina eo akaikinay ka afaka mbola hihaino fa velona Jesosy. Dia handeha foana izay, hihazakazaka foana izay. Aza avelanao koa ianao hisy antony hitazona anao tsy hitory ny fahatsaran'Andriamanitra. Ataovy ny zavatra rehetra izay hevitra rehetra afahanao mijanona anaty hazakazaka. Mijanona eo amin'ny tanin'ny fihazakazahana. Fa raha miala eo amin'ny tanin'ny fihazakazahana ianao, tsy misy kopy omena anao. Tsy misy valisoa omena anao. Fa mila mijanona eo ianao. Eny e. Ekeko hoa fa ny lavilava, ny la, ny hazakazaka lavitr'ezaka, misy ny fotoana ohatran'ny mihemotra kely tsika. Misy ny fotoana Ohatran'ny mangatsiaka kely tsika, misy ny fotoana ohatran'ny kivy kely, tsy natao hanenjehana anao izany. Ataovy izay azon'ny tananao atao. Izay dia tsy hitsahatra an! Ny antony anaovanay an'izao asan'Andriamanitra izao rahalahy sy anabavy malala dia sady hitory ny fahatsaran'Andriamanitra, hizara ny filazantsara aminao, fa ny hahatonga anay koa tsy ho tafavoaka anatin'izany kianja fihazakazahana izany, fa mila tonga, mila mahatanteraka izany fihazakazahana izany ny antsika rehetra indray ka dia mivavaka ho anao, mivavaka ho antsika. Mba hataitra anao indray izany toriteny izany an, dia hiainga vaovao indray tsika, hiainga indray an, dia hampitombo ny vitesse indray an, dia andao, andao an. Fa n'iza n'iza tonga, rehefa manaiky ho tonga fotsiny ianao, Dia miandry anao ny valisoanao. Voninahitra dia ho an'Andriamanitra irery ihany. Matoky aho fa hitondra hery ho antsika izany tenin'Andriamanitra izany. Dia matoky aho fa ny tanan'Andriamanitra homba anao, hitari-dalana anao, hanosika anao anatin'izao hazakazaka izay ataontsika izao. Voninahitra ho an'Andriamanitra irery ihany. Dia misaotra anao naharitra nihaino hatramin'ny farany. Aleloia. Amen.